Mbola tsara antsika jiaby. Mba partager-nareo koa ny maximum vidéo ty mba ho hitany ireo amin'ny tompony société d'aviation CTP Mada sy ny centre cybercriminalité malgache, satria tamin'ny semaine ty zegny hoe zahay saika voasolokony io. Misy olo zegny mi-se faire passer par ny société CTP Madagascar, kanefa hoe selon renseignement nazonay tafara de efa tsy en service zany compagnie de vol io, efa tsy manao vol tsony izy io. Zegny compagnie de vol zegny zareo manao resaka excursion, de zay zany tsy nahay hoe zareo efa tsy miasa. De mba nanao recherche hoe hijery billet, satria hoe za io anao karazana hoe misy dia aleoko any Manakara, satria andeha hamonjy le fomban-drazana anay mahatemoro zay zany hoe any Vohipeno, de tsy maintsy mi-se faire passer par Manakara zay. Ka mba nijery hoe le vol hoe entre Tananarivo de Manakara, de rehefa nanao recherche par internet de nahita nipoitra zany le page, le tsy le page fa le site web hoe misy ho izy de ny proposé, satria hoe rehefa anao manao recherche tonga de hoe io zany naboakany navoakan'le internet zany hoe io manomano. De niditra zany zay tagnatin'le le site, nametraka le réservation, de nanontany hoe inona le daty nareo, daty disponible aminareo. Gaga be zay fa hoe ah izy fa nareo afaka misafidy daty. De zay nanontany angasy ty hoe karazana hoe jet privé aa izy andehanan'elo maro be zay, hoe izy manao resaka excursion, de misy excursion ataonay makany. De hoan'izay tsy mahay de zay manino hoe de hoe mi-existe excursion makany. De tout d'un coup zay avy teo hoe de niteny hoe tam'le daty iny iverenako zegny hoe za zegny nagnova daty, ah ivoako le daty iverenako. Gaka za fa ohatrany hoe disponible foana zany le daty eritreretiko, disponible fo teo. Za ohatrany gagagaby hoe fa fomba ahoana ho za compagnie d'aviation privé na ny compagnie d'aviation publique fo tsisy raha karaha zay hoe disponible aby zegny, hoe na anao magnaovagnova daty zegny disponible. Za zegny efa nisinisy soupçon hafahafa koa za ty, fa le nampa hoe nisy fitokisana za ma sentir hoe en sécurité, satria za agnatin'le site web ya. Site web zegny le resako hoe za miresaka agnatin'ny site web, de misy mamaly izy amin'ny le site hoe de ohatra hoe misy confiance za, satria agnatin'ny site za miresaka fa tsy en dehors. De hita tam'zegny anao resaka paiement, de misy lien ao hoe soit anao mandoa par PayPal, soit virement zany hoe carte bancaire zany. De tsy mandeha zany le paiement, de atao essaie tsy mandeha, atao essaie tsy mandeha. De izy avy teo hoe nanontany zay am'le olo le mamaly, le opérateur zegny: "Tsy mandeha neo zany le paiement nareo ty." "Ah," izy, "fa rasa aloha miazako laharana anareo de safidiano," izy, "hoe andoa cash." De zay amizay de hoe: "Nareo nge mampiasa Orange Money?" "Eno," izy, "mampiasa Orange Money." Fa kanefa tsisy le lien hoe afaka mandoa Orange Money ao am'le site. De teo zany nandinika hoe kaiky zegny le izy zany miandry zay manao le erreur. Ino ma le erreur? De io hoe raha ohatra hoe erroné foana hoe le fa fandoavana hoe par PayPal sy le par virement bancaire tsy mandeha e, bloqué, tsy mandeha, de tsy maintsy hoe hitady le facilitateur zay facilité hoe fomba fa fandoavana mba mahamoramora zany e. De za aloha sy mbola tsy niditra, satria za gaga be hoe ohatrany hoe disponible aby hoe ah. Za aloha mba nanontany le olo efa mpandeha le aviation privé, de ahoana za compagnie ty, mba sérieux, satria ohatra antsika le mpandeha am'le hoe Madagascar Airlines na ny compagnie mpanjakana fo be de be ny zavatra tsy sérieux, de ahoana hoe zazy ty. De za rehefa nanontany ny olo kafa hoe inona le anaran'le compagnie ah za fa CTP Mada ha ka ina anie fa tsy en service, tsy en service zay ne. Za avy niresaka tamin'ny opérateur andreo vo teo, efa tsy en service, efa tsy haiko na fa misy 2 ans na 6 mois, tsy haiko. De teo zay gaga be: "Anareo zay efa nandoa vola ha, mbola tsy mbola tsisy ninina nalefa, tsy en service zo ka misy laharana eny ato hoe na nomeny zay, andao antsona le laharana." Tsy misy mandray atao, tsy misy mandray, satria za tsy akantany hoe aiza le misy bureau nareo mba andeha anay sur place hoe anaovana le fandoavam-bola zany, satria saika andeha andoa le hoe aller sy le retour. Tsy raisiny, misonne le laharana aloha, misonne fa tsisy mandray. De nantsoinay amle laharana samby hafa izy tsy raisiny. De ino zany le andrasana? Miandry zahay manao erreur. Ino le erreur? De zay ma rehefa ohatra hoe ah tsy mandray fa andao aloha satria zahay zegny efa nandefasany le efa nandefasany mail, efa ni-confirmer-ny zegny le billet d'avion, zany hoe efa nanana billet d'avion zahay na de mbola tsy nandoa vola, efa nalefany par email zany le billet d'avion fa non payé no misoratra eo. Mbola tsy fahitako koa zay billet d'avion misoratra eo non payé, tsy haiko hoe asa hoe averiny fanindroany zavatra mbola tsy nisy zany e, tsy haiko hoe na société ohatrany ahoana fa ohatra hoe hitako hoe le fomba fiasa zany ohatrany hoe hitako hafahafa be satria tsy de misy ohatra hoe manome billet anao ohatra hoe soratandreo eo non payé, raha tsy hoe mbola tsy na mbola tsy fahita an'izay za mbola tsy nahita. Nomeny zany le billet d'avion toa za ohatrany hoe hitako hafahafa be ty fa ahoana hoa ny compagnie mbola tsy nandoavana vola akory de efa manome billet d'avion ary le billet d'avion lazany hoe hoe impayé, de nandramana nantsoina le le laharana tsisy mandray, de avy teo zay ma tsy nandefa tamin'ny Orange Money le tiana tongavana satria zay no le rerandrasany hoe de zay hoe andefa amin'ny Orange Money, tsy nandefa zay fa fampitandremana aloha ataoko sao misy olo tratrany. Ary ho antsika zegny mpandeha miresaka hoe tia mandeha resaka hoe maro be dia be satria hoe ny mahagaga aloha province ny Fianarantsoa tsy de tsisy vol makeny kanefa faritry province ny Antsiranana aty manana tombony be aty maro be ligne Madagascar Airlines, misy Sambava, misy Diego, misy Nosy Be fa province ny Fianarantsoa tsy misy na raiky. Gaga be zegny za hoe tsy haiko hoe ino antony satria hoe za zao ndeha Manakara raha ohatra hoe mba nisy ligne Madagascar Airways mandalo a Fianarantsoa de mba atao zay za mba ny escale de avy teo nandeha hoe mba nandeha voiture fa noho tsy fisian'izay tsara aloha mba mitandrina koa e. Za aloha gaga hoe efa avo lenta be zany resaka soloky satria hoe efa misy olo zegny mi-se faire passer pour une hoe société de imagine hoe mety maro be olo mety efa tratra an'izay tao karaha zay satria hoe ny mahagaga aloha raha ohatra hoe efa tsy en service eto hoe za mi-s'adresser ho anareo le tompony le compagnie CTP Mada, raha ohatra anareo efa tsy en service mba akatona anareo zany le site web nareo, akatona hoe mba tsy satria hoe natoa mipoitra io satria rehefa anao manao recherche tonga de hoe io proposer-ny Google, proposer-ny dikan'izay hoe mbala hoe misy fandoavana visibilité foana zany ao satria hoe rehefa anao tsy mandoa visibilité tsy mipoitra en premier ohatra hoe en premier plan zany le hoe site web anao, ka dikan'izay mbola mandeha foana le fandoavana an'io, ka tsy azoko hoe lasa hoe voafitaka zany le zay client sanatria hoe raha ohatra hoe tafiandefa vola za lasa hoe ni-accuser anareo am'le tsy fidiny zao, tsy fantatrako hoe iza zany le olo le mi-se faire passer pour une société fa misy laharana aloha aty aminay, tsy haiko hoe anareo am'le cybercriminalité satria ma zahay de tsy de nisy vola nazo de za tsy afaka, za tsy andeha ametraka fitoriana amin'ny cybercriminalité satria hoe tentative le izy fa za mbola tsy nahazoany vola. Fa ho anareo zay tompony société anareo aloha le réputation nareo aloha tsara sauver-nareo mba tsy hisiany sanatria raha ohatra hoe efa nisy na ohatra hoe mba tsy ho hisy amin'ny afara, de hoe raha ohatra anareo mitady le porofony zay manana ato, za manana satria misy laharana ato, misy fifanakalozana anay ato, afaka atao recherche tsara hoe le IP aiza aiza misy le olona mampiasa le ordinateur le niresaka taminay io le se faire passer pour une société nareo io, raha ohatra anareo liana amizay mba hi-sauver nareo le réputation nareo. Tsy haiko na fa misy ohatrany ary le izy mahagaga fa be dia be zany le commentaire ohatra hoe ny olo afapo satria nijery commentaire zay be dia be le afapo satria taloha le société manao resaka excursion en avion regny de nahita an'igny zay zay ohatra hoe liana be, de karaha zay koa hoe ny compagnie sasany hoe mba tsinjovanareo kely hoe province ny Fianarantsoa fa hoe sahirana be rehefa olo hoe andeha am'le province ny Fianarantsoa, indrindrandrindra andeha ireny Manakara de Mananjary, kanefa hoe toerana toerana tsara mba hoe tsara be fizahantany, mba maro be olo mba tia andeha agny mba tia hizaha tany, tsy voatery andeha par terre fô, de mba zahavanareo kely hoe fa hoe mba maro be zay mety liana amizay ohatra ataon-jaza zay mba liana mba tia andeha amin'izay. De misaotra betsaka hoe le fiaraha-mientana antsika jiaby hoe mba samby mi-alerter namana mba tsy ho tratran'le loza ohatran'izay, de misaotra betsaka antsika de partager maximum.